Ndao e narantsika amin'ity video ity a ity a solo ity. Amin'irany Mage 4 no misy an'iny solo iny a ndao e narantsika hatramin'ny farany iny solo iny dia ary hatrany ary ny video antsika. Tonalité réelle izy a eo amin'ilay solo, tonalité 2 izy a tao anatin'ilay hira teo alohan'ilay solo hoe na na Elisa de eo amin'ny solo niakatra le tonalité izany io nanao appel 5e degré andre izy ny re zao a re a mi mineur a fa dièse mineur a sol la de la natao ny système hoe de ina no nandraisany an'ilay tonalité re de efa nianarantsika ho anareo izay nanao courant lina na ny vidi video a ilay 5e position le hoe iosisitsika hoe atomboka amin'ny position 5 ny tonalité re ho anao izay tsy maharaka an'izay afaka manao inscription anao na amin'ny courant lina na amin'ny vidi video ary azonao atao ihany koa manjifa n'ilay boky a pdf na ilay boky version taratasy a ho anao izay te hianatra teori resaka ohatr'izay teo nangalana an'ilay izy tao amin'ny position 5 nare de tonga de mitotona aty amin'ny 2 aty position 2 eny ary tonoko le kazy a tsy voatery mahay an'le gamme ianao vao mahay an'le zavatra ao atoriko eto fa afaka ianaranao foana nefa n'le izy na izany ary tonoko ary le kazy a ty deuxième kazy quatrième corde de manao amerona makeo amin'ny quatrième kazy a quatrième corde de avy eo mitotony eo ambany deuxième kazy troisième corde de avy eo miverina eto amin'ny quatrième kazy quatrième corde zany hoe ty indray amerona entre ny deux sy ny quatre zany hoe ohatra zao zany le mélodie hatreo a de manao slide a makaty amin'ny septième kazy a troisième corde zany hoe ohatra zao zao le izy teo hoe vita zay dia maketa amin'ny deuxième position andre tsika de lase atao octave leto lasa tsika tia septième case quatrième corde septième case troisième corde de avy eo a manao pull off ty zao huitième case deuxième corde de tia septième case deuxième corde zany hoe de avy eo a tia neuvième case troisième corde septième case troisième corde zany hoe de avy eo manao ohatra zao hoe tia neuvième makeo amin'ny onzième de tia septième makeo amin'ny neuvième atao ohatra zao fa raha tsy vitanao i de ataovy tsotra hoe afaka atao ohatra zay tsy maninona averintsika aloha hatreo a vita iny a dia hito amin'le eo amin'le si mineur ahoana ny fanaovana le main droity ohatra zao hoe zany hoe borosinao mihitsy le izy ohatra zay a manomboka eo amin'ny quatrième ianao mandray anazy hoe de mamerina le première ohatra zay le izy a zany hoe de avy eo a tia dixième case première corde hoe de avy eo a mitendry indroan'ny dixième case deuxième corde ianao de avy eo a indroa eto amin'ny septième case première corde zany hoe de vita zay a dia septième case deuxième corde itendriny indroa de avy eo a dixième case a deuxième corde tendreny indroko zany hoe
Otro zany aloha teo a, hoe De vite zay dia maketa amin'ny 5e case de 5e corde tendrenindro. De vio 7e case tendrenindro. Oui. Zany hoe Afirko aloha teo a. De vio. Oui. Tiso 5e case de 5e corde. De atao pull off. De vio a. 3e case de 5e corde. Oui. Zany hoe Vite zay dia ohatr'izao indray a eo amin'ny re a hoe tia eto amin'le première position amin'ny diatonika anare amin'ny pentatonika anare azafady hoe de ohatra de ny oktavin'iny ty zao deuxième position amin'ny pentatonika anare zany hoe tonoko indray le kazy Rappelle kely aloha ohatr'izao le teo a hoe zay le teo a de miditra tamin'izay tsika hoe ty zao a 5e case a 5e corde 7e case a 5e corde 4e case a 4e corde 7e case a 4e corde de avy eo indray a 7e case 3e 9e case 3e 7e case 2e 10e case 2e a de lasa tsika de avy eo a ty indray a dia 10e case première 9e case première 10e case première zany hoe ohatr'izao zany atreo tia 7e case première ohatr'zay zany hoe ohatr'izao zany a ty zao 7 9 manao pull off ianao de 5 7 de avy eo a ty indray 3 5 zany hoe ohatr'izao zany hoe oui ohatr'izao zany a mbola misy 2 3 koa ato hoe 2 zany hoe ohatra hoe de vite zay dia 5 a de 2 ty zao 5e case 2e corde de ty 2e case 1e corde oui tia 5 2 5 4 de vio a manao harmonique naturel de vio a tendriny indroa eto amin'ny 2e case 3e corde de indroa indray eto amin'ny 2e case 2e corde 3e case 2e corde de eto zany a de vio le corde vita ambany de vio a manao slide de avy eo mitendry le premier corde ambany de mamarany eto amin'ny 3e case 2e corde ataontsika miadana ary izy rehetrarehetra fetsika miadana be farany ary a thank you
Zay video tsika androany makasitraka tsika rehetra rehetra zay nanaraka hatramin'ny farany. Azadino ny manao partage. Misaotra tompoko.